Akory aby daholo nareo. Ny zavatra hitantsika de ny zareo ihany namono an'ny Youngs tao, de mody lazana hoe hitanareo le Nael ataony zay tsy hahatongavan'le olona ao anatin'le trano. Le Nael naman'le Saida be. Tonga de hazavako anareo, mifankafantatra ireo avy any Ambalavao. De hitanareo le Nael tafiditra tao anatin'ny groupe-ny iza moa anaran'ity ao anatin-dry Wada sy Youngs. Za mino fa Youngs tsy marary zany, ary mino tena 100% hoe tsy marary zany izy. Zahako nahita anazy miresaka aminy, normal tsara izy tamin'izy taty andafy. Ko ahoana no lasa adala tapoka teo, ohatran'le président Sénat sy ohatran-dry Christine, atao adala-pory daholo zany zay olona samy tena rehetrarehetra ao Madagasikara, atao mihinana tsy fihinana ohatr'izao. Fa le Naël, méfiez-vous de ce mec là olona voavidim-bola iny tao anatin'le trano tao iny, mpamadika iny. Tsy haiko hoe ahoana ny fandehan'ny Wada, ahoana ny fandehan'ny reniny Youngs koa. Salama, salama daholo rangaha. Salama, salama. Inona moa zany ny resaka eto moa za, fa ty resaka miparitaka be aty ty io zay miaraka amin'ny mamany miaraka amin'ny maman-dRayoungs zay io zay resaka ty. Resaka ty zany problème na famille, fa tsisy idirana resaka hoe Emmonat na hoe resaka famonoan'afo na resaka inona ohatrohatran'izany io zay. Eto amin'le ry eto amin'ny devant eto zay izy zao, ao ambony ao le ry zao, ao ambony ao le dalo. Fa ty resaka ty mba aza hitarinareo zavatra hafa le izy, fa matoa zay tonga eto tsy hanao inona an'le ry za zao ve de hanao inona an'le ry frerako ange iny efa mandeha miloatra, misy resaka hafahafa be ao io zao. Mamany io, mamany tena mamany io, mamany io. De inona mba teneno an'zareo, ohatrany hoe mba hoe sao de hoe forceny ianao aloha tonga eto? Tsy forcena tonga eto, sitrapo hoe te haka zanako hoentiko mitsabo. Satria misy problème zany. Problème izy zany de hoentina hotsaboina, de fa izy misy zavatra atahorany, de tsy mety mivoaka ny trano izy. Zay ihany le izy, tsisy zavatra eo. Fa le olona zany faly hita zavatra nareo olona reo arany vao me mampatahotra anazy izy. Tokony ho azonay mora foana, fa le olona mihitsy le olona eto tsy misy mety miala le eto, nefa le situation zany sarotra be le izy, sarotra tantaraina eto ny tena marina, satria mba privé le zavatra, personnel. Fa zay mahatonga anahy mamafa an'le izy ao foana, fa tsy resaka hoe na resaka fitiavana zany, fa tsy resaka hoe inona na hoe resaka aiza zany. Fa zay eto efa nalefanay nody daholo le Emmonat reo hoe ohatrohatran'izany hoe resaka hafa le izy, fa mba aza raisinareo zavatra hafa. Zay fotsiny mba tianay ampita aminareo de aleo zay mba resaka entre famille aloha le resaka eto. Faly miarahaba antsika rehetra, dia miala tsiny raha mandray fitenenana. Izaho miresaka aminareo dia anabavy ny ando Youngs angamba no alalàn'ny besinimaro azy. Tianay avy aty amin'ny fianakaviana no manome fanazavana kely mikasika ny zavatra mitranga ankehitriny. Tianay hazava amin'ny besinimaro fa ny resaka fangalana anazy ao an-tranony amin'izao fotoana izao dia fanapahan-kevitra niraisinay fianakaviana, izany hoe ny ray aman-dreny sy izahay iray tam-po. Ny antony dia tsotra ihany: fantatray izy fa reraka, hitanay izy fa mila maka recul ihany koa, ary noho izay antony izay no nangatahanay fanampiana amin'ny ahafahana maka anazy. Tsy misy resaka politika, tsy misy resaka politika ambadika, tsy misy resaka fanjakana sy faneriterena akory. Fitiavana amin'ny maha ray aman-dreny sy ray tam-po no itondrana ny fanapahan-kevitra. Raisinay ho adidy ny fikarakarana azy. Raisinay ho adidy ary adidy atao am-pitiavana. Koa miangavy anareo izahay, atsaharo ny fanaparitahana vaovao tsy marina. Ary miangavy anareo izahay, ampio izahay hikarakarana azy. Any aoriana any io, rehefa milamina tsara izy, miverina eo amin'ny sehatry ny mozika ihany, raha safidiny moa izay. Fa manome toky anareo izahay fa hikarakara azy, hanao izay tratry ny herinay ihany koa. Mankasitraka sahady antsika rehetra. Fa tsy ohatr'izany ny fi soutenevana zanaka mahavita mitsangana. Tsy ohatr'izany a fanaovana zanaka mahavita mitsangana. Tsy ohatr'izao a ny fitretena ny zanakanao a mahasahy miteny ny ratsy ao Madagasikara. Tsy amidy vola ny zanaka! Ary tsy amidy vola ny zanaka. Zavatra hitantsika dia mody hoe ohatry ny nanaovan'ny an'i Lena Tetex ny fianakavian'i Lena Tetex le namono anazy dia hoe roahana devoly dia nivonovonoana ohatr'ireny. Tsy amidy vola ny zanaka! Tena zahako tena méfiez-vous de Lenaël. Tandremo a Lenaël fa olona mpinono andry Lalatiana sy ndry le Saïda Po reny. Zay efa miteny anareo a. Ady henjana be ho any mahazo antsika Malagasy. Fa anjakantsika misafidy ny camp antsika amin'izay. Fa le reny aloha ny zavatra hitako a. Tsy fantako hoe inona ny tena fandehany fa tsy resaka rongony, tsy resaka rôrô, tsisy resaka ininona zany io a. Fa ndrendrele reo rehetrarehetra reo raha na de classe politique ara mikitika cocaïne pour daholo reo a, de mikitika héroïne daholo reo, de mikitika amphétamine daholo reo, méthamphétamine zany miroule am'izany da rajojo a miroule à la méthamphétamine ny zareo mampiditra ny rongony ao ko hoe ladala de adala pour daholo zany izy mianakafo satria samy mikitika pour an'io daholo. Il faut pas se foutre de la gueule du monde hein. Asa ny olona mihitsy ny ina moa tiako tenenina, laza considérena hoe dondrona zay Malagasy ka tsy maharaka ny film de nareo tsara le hitanareo le propagande-ndry zareo, propagande-ndry le numéro 3 hoe aha olona marary, tsy olona marary pour zany fa olona manana ny sainany a, fa tiana akombona ny vava de tiana vonoana. Ka raha ohatra misy mahazo, je dis tout simplement, na maratra kely fotsiny ara iongs, na nianjera kely fotsiny ara iongs, na koa hoe nalefa tenisany any amin'ny figadrana iongs, de tadidio pour ty répercussion tsy mikitika ny namanay a zay a tampanendrena ny ninidoni zay endry be tamin'ny ninidoni hoe aza avelao izy, avelao mivoaka izy, fa tenisany pour tsy niaino de eritrereto ty a ny répercussion zay hoenjana be ary tsy zarery no hitsangana eo fa toute la jeunesse. Vous êtes en train de toucher la jeunesse nareo a, mikitika olona tsy tokony ho kitiana, mikitika ny tanora nareo. Tsy mambahoaka 6%, 4% ny anareo ny tao anatin'ny élection tao a, zalatra fotsiny sisany atao fa olona mambahoaka no atao tenisany manne manny ohatr'izao. Ka kitio ny olona mambahoaka de ho hita tenisany tsara hoe ahoana ny fandehany. Kitio ny olona mambahoaka de ho hita tenisany tsara hoe ahoana ny fandehany. Avereniko iny telo: kitio ny olona mambahoaka de ho hita tenisany tsara hoe ahoana ny fandehany. De kitio iongs, akitikitio izy fa za efa niteny a, moyen je suis là. Rehefa tsy arahira hiaraka amin'ny raha hoada ntsony koa, je suis là, je peux le produire. Ary zay a tsy mamela ny olona zay nefa nyteneniko zay hoe zay a tsy mamela ny olona miady ho an'ny tanindrasana fa kitio ny anay, kitio ny akamanay de ho hita tenisany tsara ny anaovako atenisany. Za lahy mbola olo-kendry za teo iny fa kitikitio raha iongs, alefalefasany amin'ny prison any, vonovonoy pory ihany fa zany hamono pory atenisany. Ça veut dire que vous me déclarez la guerre, déclaré tenisany zany ny guerre amin'ny vahoaka rehefa ohatr'izay. Fa kitio izy, kitio izy de ho hita tenisany tsara ny répercussion fa tsy resaka tsy le manifestation manemaniny C10 ny ataonay eo, tsy manifestation manemaniny C10 no ataonay eo fa kitio, touche la jeunesse, touche la jeunesse. Efa atao tenisany manemany, efa ampisolo tenisany tay a ny vahoaka amin'ny anaran'ny Jirama sy ireo karana manemany pour eo a, tsy miraharaha an'izay vahoaka. On va s'organiser et on va s'organiser sur tous les points, c'est-à-dire hatrany amin'ny boycott a ka hatrany amin'ny zavatra rehetrarehetra zay mandeha rehetrarehetra, de on va s'organiser, on va trouver le moyen anasorana pory atenisany eo, anasorana reo fatikaranareo a ao amin'ny taniko ao. Fa kitikitio izy, kitio izy. Là je vais juste prévenir fa samy hanao loham-boto eny a, de zay koa mahay manao loham-boto. Kitikitio ny akamanay de zay koa mahay kitikitio ny akamanay de ho hita tenisany tsara. Fa le Naël de zay le Naël de ohatrin'iny le Naël totokelin'le alikalika kely, alika kelin'le Saïda zay ny fandehany ao. Fa amiko ty ny akamanay a de ho hita tenisany tsara fa za je préviens ny reny a tsy mamarotra zanaka zany, ny ray aman-dreny a tsy voavidim-bola pour zany, ny rany ambony noho ny volavola omena sy atao rehetrarehetra. Mampime anahy fa ahoana zany. Na zahako maditra raha ny reniko tsy mba manao an'izany. Tsy ariny a ka za tsy anarany Rayongs. Peu importe ce qui va se passer oa. Moi, je suis debout pour lui. Ary ny ady ho an'ny Nidonia tsy tena mafy ngambany le ady, fa mbola noentiko ampahendrena le zavatra. Fa n'oubliez pas, nous aussi, on a la masse populaire. C'est 10 a, c'est 10. Fa zay a zay. Ary zay efa be de be nefa aleo tay an'io a fitondrana maniny maniny io. Fa zay a de efa tsy matahotra ny ho faty tsony. Fahafatesana zany efa tsy natahoranay tsony, efa zay efa 7 taona efa nitifirina tamin'ny basy mbola tsy nahafaty pory anay, mbola eto zay. Zay mbola kely nefa tadiavina enlèvement, mbola eto pory zay fa mbola mitsangana. Ko manina? Vive le président Andriny any ambody tena. Va te faire enculer. Kindindreny ty. Zay. Fa ny olona rehetrarehetra za efa miteny zay. Kito iny akamanay. Tsy nanao vidéo comme par hasard, nanao vidéo iny izy de rehefa hatreo iny izy de lazana fa anina. Nanao vidéo iny izy de rehefa hatreo de tonga de hoe alefa ry amin'ny anina ry. Alefa ry anjanamasina fa olona adala, teza mahadala anazy le. Lasa koa Christine de lazana fa adala, lasa koa ny président du Sénat de lazana fa adala. Teny isan'ny pory eo a, ny olona dondrom-pory ty ny adala no miteny ny olona adala. Ny olona rehefa mahasahy miteny a, reny no manova zavatra reny. Zay, courage be daholo nareo a. Mais nous, on lâchera pas. Demain, de toute façon, je vais manifester encore. Fa zay tsy amela. Ary zay tsy amela tsony mihitsiny. Na tsy izy io andeha ampatahotra olona, zay tsy matahotra koa. Ny zavatra atao tenisany ao a, c'est pas normal. De jereo tsara, ny Rayong samy manana fanina be dia be. Ary ny zany fanina zany any ankabeazany masamaso mavo mameny ainy. Ka aza mikitikitika olona mamim-bahoaka. Sody sody. Vao tafiditra vao niakatra kely fotsiny anina, il y aura pas d'investiture. Zay fa tsy asiako ampahendrena tony ty zavatra ty a, fa kity ny akamanay de la répercussion sera très grande. Et on va pas se laisser faire, hein. On va pas se laisser faire. Zay hoa tahin'Andriamanitra, tahiny razana, tahiny Zanahary, tahin'Andriananahary, tahiny vazimba, tahiny fanahelo, tahiny tenanareo a, otep daholy. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Akory aby dikany ya, mandeha ny fotoagny, mandeha koa ny raharaha amin'ny tanàgna amin'ny Madagasikara ao. Androany moa zany tikany hirehaky momba i Yoongs zany, satria mampalahelo le raha mitranga amizao zany, le tena famoretan-jalahy les jeunes, surtout amin'ny tanàgna ao, satria les jeunes amizao zany ka fa manomboky tena mifoha aby ary mahatsapa hoe ino le raha mi-se passer amin'ny tanàgna ao zany ka man fa le tena raha rine i Yoongs re zany ka misy raha marigny tagnaty re, fa mety possible le fomban'ny firehafan'le ry azy zany mety possible hoe misy manafitohigny zany, fa regny moa zany tena hoe vokatsy le raha misy, satria manahaky tegna manao fa tena hoe fa trop loatsy zany ka fa le répression atao am'le vahoaky zany, tsisy moyen sasa ahafahan'le ndaty hirehaky tsotra, tsy afaky mirehaky tsotra sasy zany de tsy maintsy lahy mirehaky amy tena fony lahy zany ka hoe tena tezy zany ka lagigny hoe zao le raha misy, satria le mpitondra zao anie tena compétent am'le raha aby zao ary tena fantatsy ary tena mahafantatsy hoe tena mbô andevo anie tika jusque zao, surtout le tanora fa manomboky maro de mahafantatsy hoe le tena fagnandevozana amizao tena mbola mbô tena mbô misy zany ka man, ary surtout Madagasikara zany ka sarotsy misy tena hialantika anao naho tsy mifoha atika ary mandray andraikitra amizao zany ka man ya. Mety hoe maro koa zany ty raha rehafy i Yoongs na tena mety possible misy raha mahazo azy zany ka igny tsy haiko zany, zaho koa tsy nifampirehaka ama'e na le vaovao mikasiky zay zany tsy reko, fa igny moa zany tena vidéo hita nalefa i Wada miaraka amy Mama Yoongs. Respect amareo moa zany, satria matoa nareo manao le raha hoe rey zany noho le fitiavareo le namareo ary rahalahy areo anareo, fa kosa zany hoe ty fitanjoman-jalahy le filamilagna amizao zany trop loatsy, satria tsy afaky hirehaky mihitsy zany tena vahoaky. Ny resaky demokrasia moa zany tsisy eretseretigny mihitsy hoe demokrasia ya na ohatsy hoe Yoongs hoe nirehaky fahatanitany sy raha hoe tsisy vérité zany tagnaty ao, mety tsy hisy niavia tena hoe. Polisy na gendarme mihitsy tama io satria matoa hoe niavy teo zalahy reo le misy raha marigny ao zay. Ya, ka misy Facebook zany ka tena hararaotintikagny zany satria io zany mba ahafahantika mifanerasera amy tanàgna ato zany ka man. Le hararaotintikagny zany koa mba ahafahantika mamita le fahamarinagna zany. Ary tena sôrako koa zany ka ireo mpanakanto maromaro zany ary manohagny hoe le fahamarinagna surtout zany ka, satria tsy maintsy ny fahamarinagna avao zany ka mandresy. Ya. Tsy de tena lava koa moa zany ty rehako andrano toy fa juste manao retour kely avao zany ka no le raha mahazo ny Yoongs zany ka man. Ka miangavy antika ny tsirairaiky zany ka mba tena handray andraikitra amizay, satria nao tena angatika izao avao many le tena fakevan-jalahy jusqu'à fara dikany ka kanga'areo ho matimaty fahatany ty razambe tikany maty tamin'ny fanjanahantany, ka matahotsy koa tikany hanangany firenena matanjaky ary tsy agnaty fahantragna zany ka man. Ya, miareo hery ty razambe tikany man zay mazotoa aby nareo.